Ahoana Marina Ireto Mpitondra Ireto e? Tendre matetika, avy amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny tato ato ny hoe tsy ho ela dia ho tohany Dubai i Madagasikara, saingy mangataka mandatelo dia ho tanteraka ny velorano, dia mipetraka ny fanontaniana hoe mbola ao tsara ve ireto mpitondran'i Madagasikara ireto e? Ny tena malasa saina mantsy dia ity, Dubai mihitsy ve no itovilarana amin'ny Madagasikara? Tsara aloha ilay fikasana, saingy ny mampalahelo dia ny fiheverana ny vahoaka ho bady velona sy matory mitsangana manoloana ny fahoriana miantra aman'aina misy ankehitriny. Raha nambary zany tany am-boalohany fa Ambatondrazaka Paris, Tamatavo Miami sy ny maro hafa, dia izao indray hoe Madagasikara mitovy amin'ny Dubai afaka tsy hoatsy. Izao tokoa ilay tsara eritrerra fa niozape amin'ny fanatanterahana azy no atahorana tsy ahazaka. Telo taona angarangidina aza ankehitriny no teo amin'ny fitondrana, mbola niolana tamin'ny taona voalohan'ny tondrany sy nandrasan'ny fahefana ihany no mbola olan'ny malagasy ary tsy mety vaovao mihitsy mandrakity androany. Izany ve no heverina fa mitovy amin'ny Dubai Madagasikara fa kely sisa? Raha ny lafiny fivoahan'ny volamena mivoaka ny tsokotsoko eto angamba makany amin'nyity firenena ety, dia mety azo heverina ihany hoe mitovy amin'ny Dubai isika satria mpamatsy volamena azy antsokosoko. Ary tsy tratra raha tsy ireo firenena any ivelany indray aza no sarotiny amin'izany. Raha mikasika indray ilay hoe omeo mandatelo hitantana firenena, dia indro fa averina eto ilay teny ny any Rajoel, izay nylokaloka fa tsy tahaky ny mpitondra ny fandimby teo aloha rehetra izy fa aingam-piasa ka tsy miandry izany mandatelo na efatra na dimy izany. Hoy mantsy izy hoe ny fampandrosoana tsy vita mpitondra ny fandimby tao anatin'ny prezidora Valomanana ho ataoko ao anatin'ny dimy taona. Ko mangataka mandatelo indray ankehitriny, aza matika ampo intsony fa izay marina lazainy. Tsona amin'ny vahoaka ny marina dia ny hoe tsy nahintantana izahay ka latsaka miba 700 ilay arikarena fahobeny Madagasikara, izay efa mba dimy faingo efatra isanjato tamin'ny taona 1980 izay nandrasanay fahefana. Isaky ny Rajoela sy ny ekipa no mitondra ilay firenena, dia gidany foana ny larana misy ilay Madagasikara. Firenena fahadimy mahantra ty Afrika no itovy amin'ny Dubai afaka tsy hoatsy. Mba amenatra e! Sao dia mba matory mitsangana ireto mpitondra ireto ka valala manidina eny an-danitra no kasaina ho asiana sira e! Tazana mihitsy ilay elanelana misy eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka entina ankehitriny, misy ary miariary ilay antsana manasaraka. Ny vahoaka madinika efa mikaikaika mafy, olana ny jiro, olana ny rano, olana ny vidim-piainana, olana ny tsy fandriam-pahalemana, ny karama mitokona vao mahazo, ny orinasa mpanjakana miapotika sy maty. Manoloana ireo rehetra ireo, ny mpitondra mbola mahita ihany fa itovy amin'ny Dubai Madagasikara afaka tsy hoatsy fa omeo mandatelo ny mpitondra. Mba menatra e! Telo taona nitondrana aza, toy izao ny fahavoazana mahazo ilay firenena, maika ve fa ho mandatelo? Tozary mihevitra ny malagasy tsy andinika sy ampitahintsony zavatra iainany sy atrehany amin'izao fotoana izao io teny ataon'ny mpitondra io. Indro averina eto ity fanadihadiana izay nivoaka tamina fahitalavitra rahavavy ity hoe mafy le fiainana e, mafy ny aretina mamely ny fiainana, memafy efa tsy zaka ntsony nankara aminany sakafo ary tsy tamin'ny ataondry efa tsy misakafo ntsony fa amin'ny aliva vao misakafo maraina de aliva raha telo taloha de zao roa le fiainana mafy ny aretina mamely mangina aratra tokony mba manampy le fanjakana fa tsy mijery fotsiny hoe manome toky akamorana an'le malagasy fotsiny fa tena very le malagasy, simba le malagasy. Izay ilay fahoriam-bahoaka dia hoe itovy amin'ny Dubai Madagasikara. Na dia efa tahaka izao aza ny fahoriana mahazo ny vahoaka sy ny firenena dia mbola matikambo ihany ilay mpitondra. Inona moa ny tetika asa tsy nolazainy Rajoelina teto? Afaka dimy taona dia vita tena arabary Madagasikara.
aty amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo indray. Tsy andro vary roa taona vao hiakatra isika fa hanafatra vary roapolo sambo. Tena mahamenatra. Ho asiana piso daholo ny omby mba hialana amin'ny alatr'omby eto amintsika. Nisy mihitsy aza ny fanehoana fa tahaka izao ny endriky ny tafika eto amintsika hanafoana ny asandalo. Votsela kory dia tia no zavaniseho tany amin'ny tapany atsimo. Tamin'ny joma tokony tamin'ny folo maraina teo zany amin'ny kominy mahaly distrikt ny Ambosary zany tany Ankily, de nidirany andehandahano zany io tanàna io, de dahalo misa eo amin'ny sivapolo, de le omby lasany any zany eo amin'ny agnomby fitonjato, zay ny filazany tomponomby andriamatoino zany. De hatreto zany le omby mbola tsy ampelatagnany tompony, efa misy manapahefana maro zany any fa mbola tsy misy vaovao azo rambesina zany ho ny filazany andriamatoregnino. De mitaraina zany le tomponomby fa hatreto zany any nefa le omby mbola mariny araky fanazavan'ny tompony. De zany ny mpitandro filaminana zany mbola mifokotany besakoa hatramin'ity miteny zao zany, de manao toavy zany ny tompony mba hiteny amin'ny président hoe aiza le force rapide araky fagnarazavany le tomponomby tika andriamatoregnino io. Efa misy mpitandro filaminana maro zany any kanefa mbola tsy tafiditra any amin'ny toerana io misy aomby io. Le zany le vaovao filazany le tomponomby zany fa mbola tsy tonga any hatramin'izao. Io zany tena mampalahelo zany fa tena tonga de lasa mahantra be zany le olo. Izay no zavanisy. Ny tiana holazaina de ny hoe fampatoriana misangana sy angano nomeno ny vahoaka malagasy nandritra ireny fampielezan-kevitry radio ilay ireny. Ilay piso tsy hitatohiny. Ny asandahalo to mandrefy mihitsy ny mpitandro filaminana eto amintsika. Ny fiarahamonina malagasy miamikorotana ambony ambany. Vokatry ny tsy fananana vinam-piarahamonina mazava avy amin'ny fanjakana. Dia hoy ny filoman'ny Karavalomanana hoe: nambarantsika fa taonany fahasahina iny taona raika amby roapolo sy roa arivo iny, tsapako tokoa fa maro taminareo ary indrindra maro tamin'ny malagasy no ampiseho izany fahasahina izany, ka niteny ireo tsy nety sy fahoriana ny ainany teto amin'ny firenena. Ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity kosa dia taona ny fijoroana ho iah aminareo. Rehefa avy naneo fahasahina isika dia tsy maintsy mijoro amin'izany fahasahitsika izany, fa tsy voahevitra sahy itsika, ary fa sahy tsika dia mila mijoro hanavotantsika ity fiainana malalantsika ity. Ilaina ny mijoro amin'ny zavatra rehetra maro zay mitranga eto amin'ny firenentsika. Ilaina ny mijoro amin'ny fiainam-pirenena zay heverintsika fa tsy mandeha, hitantsika fa tsy araka ny heverintsika azy, koa dia mijoro. Marina mihitsy izay voalazan'izay. Ilaina ny fijoroan'ny vahoaka malagasy amin'izao zava misy eto amin'ny firenena izao. Firenena gisitra maneran-tany no lazaina fa hitovy amin'ny Dubai afaka tsy ho atsy. Tsy tongatonga ho azy ny fitokonana maro lafy izay nameny ny taona raika amby roapolo sy roa arivo iny. Raha efa manomboka tamin'ny taona roapolo sy roa arivo iny izany rehetra izany, dia ho iatrany ny filoman'ny Karavalomanana nandritra ny kabary ho an'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo ity hoe: tsapako ary hitako ny fahorianana amenjadiny boaka malagasy ankehitriny. Tsy misy ny rano, tsy misy ny jiro, sakafo zara raha misy, ary ireo tanora ireo mbola afaka miasa tsy misy asa. Manjaka sy manara-po ireo tsy maty manota amietraketraka maro samihafa. Dia tsy sahy hijoro ve tsika? Filaza fa tsy izy zany. Tsy ny any atsimo ihany no ataontsika hoe vononkere fa ny vahoaka maro eteto Madagasikara manerana ny nosy no tratrany zany tsy fampitsakafo zany, maizina de maizina mihitsy a ny lalakombanin'ny firenentsika. Tsy misy zavatra azo atenaina le zao no mitohy, zao no afatra ataoko mivoaka malagasy. Olona manana vina na vision sy vahaolana ary manana paikady fanaraka tsara amin'izay ilay ny vahoaka na ny laharam-pahamehana, satria vahoaka zay heverintsika fa tena latsaka ho an'ny kady lalina
ny zany tsy maintsy hojerevana zay fomba amonjena azy aloha amezana azy sakafo hiarovana ny ainy zay vao mampiakatra azy ireo isika hiasa hiaraka amintsika ary volona hijoro amintsika mba hampandrosoana ny firenena ka noho izany tsy maintsy manana paikady mahafantatra tsara ny tondralan'ny firenena hivoakan'izao antsana mangitsingitsika izao tsika rehefa nilaza aho avy ambalaka tondray fa vonina aho ary ianao izay rehetra azoko atao a anarina ity firenena malala antsika ity satria dia tena mijaly loatra fa diranaovana malagasy maro eto madagasikara hoy ianareo hoe amafisiko atrany fa izany fahavononako zany a dia mitaky atsika ho say ijoro ilazany marina ary hiasa miaraka satria miasa miaraka no fahombiazana aoko ary isika say ijoro amin'ity taona roa amby roapolo sy roa arivo ity ny zava-dehibe aloha dia mbola misy ny mpanohitra mbola mijoro ho an'ny firenena izay isan'ny mameno ny maharafitra demokratika any Madagasikara na dia izana sy ataon'ny mpitondra mafy mihitsy aza ny fanampenam-bava ho azy ireo mazava ny fanazavany teo fa taona ho an'ny fijoroana ity taona ity nanahoana tokoa moa ny ranoteto Antananarivo tamin'ny rotsakorana hatramin'ny omaliny nanahoana ny fikaikaiky ny vahoaka tsarontsika tsara angamba fa efa nisy ane ny fitetezana kartie nataon'ny filoham-pirenena ankehitriny io tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo e nilaza fa tsy handrorana mirotsaka vao andray andraikitra sa toy izao ny any Dobay izay mitovy amintsika afaka tsy ho atsy fa ahoana marina e ahoana marina e